miafatra ho atsika vokely rehetra eto Madagasikara dia izao, dia ataovy tena fantatritsika tsara mihitsy zany akany zany a kolokoloana ao anatin'ilay akaniny ankizy rehetra ny raisiny reny a ny kolokolo ao dia zao zany miafatra mahaiza manaja ny ray aman-dreny, miaino ny feom-pendraikitra amin'ny volokely zay le izy miaino ny feom-pendraikitra amin'ny volokely miaino ny feon'ny ray aman-dreny zany mpendraikitra zany dia dada sy neny aloha voalohany indrindra dia ny mpendraikitra ny se dia ny mpampianatra ny se ary dia zao mifankaty ny volokely rehetra namany volokely rehetra eran-tany ny volokely eto Madagasikara dia mirary soa ho an'ny se mirary soa ho an'ny volokely eto Madagasikara. Tsarovy fa tena volokely se ny targetratsika dia tia fanampiana ary mba hahafahantsika manampy dia tsy maintsy manan-javatra atolotra isika ka zany zavatra atolotra izany dia voalohany indrindra dia ny fianarana aloha zany ataovy ara-dalàna ny fianarana ary azo atao ambany zavatra ny teny malagasy ny teny frantsay sy teny anglisy ianaro ary tena mianatra tsara mihitsy isika ary tsy voalazako tsara taminareo fa ny sekoly izay iadidiny Ramirena no nahazo ny voalohany tamin'ny teny anglisy izay natao teto amin'ny faritra Analamanga tamin'izany fotoana zany tamin'ny 1970 izy no nahazo ny voalohany tamin'ny teny anglisy dia izao ny volokely rehetra dia tokony tena hahay ny teny malagasy aza manao valalana ambony ka ny tompony ray tsy tia azy fa dia zay zany le izy ataovy ay tsara ny teny malagasy fa rehefa mahita teny malagasy ianao tena mandeha tsara daholo ny zavatra rehetra tena tsy misy zavatra adinonao na misy zavatra tsy hainao fa ny teny malagasy ny fototra fa rehefa tena mahita teny malagasy ianao hainao daholo ny zavatra rehetra hainao ny teny frantsay hainao ny teny anglisy hainao ny teny allemand hainao daholo ny teny rehetra rehefa tena ny fototra teny malagasy no ianaranao dia Andriamanitra ny anampy atsika menakavy ry volokely ty fanampiana rehetra tsy afaka manampy se raha tsy mahiny teny malagasy ary afaka manampy se satria mahiny teny pirenena hafa zay any amony se amin'ireo manodidina se fa volokely ty fanampiany se dia misaotra indrindra Falmy arabanise nahatratra ny krismasy voavy nankalazantsika omalyany nahaterahan'ny Mesia dia ny fiadanany ane omba sy tantana ny sindray amin'ny taona manaraka ho avy rehetra avy nankalaza an'Andriamanitra isika ny tamin'ny faha-enimpolo taona ny volokely sy ny tsy ambarateny nisaotra an'Andriamanitra lehibe avy ny ifampizara fiadanana isika ny tiany natiora izara ny fihavanana sy ny fifaliana ary izara fitiavana indrindraindrindra dia tsarovy fa endrik'ilay Jesosy Kristy fitiavana irendrehetrareny koa miafatra amin'izay dia andeha tohizo izany fizarana mahafinaritra izany fa ny zavatra lehibe asadiny ihany koa mba ho tahiry mipetraka dia ny nafantaran'izay tsara ny tantarany tsy ambaratelo mivolokely dia eto akaiky kitsaly tadidin'izay hoe tao iarefy sy tatamo tao koa ny dada sy nenibeny dia nianatra ny fanompona nanomboka tao atokantrano izay izaran'sena reny afatra marobe reny ankehitriny koa dia efa ho lasa isay ho ary elatra isay dia kopak'elatra any tsy ao anatin'ny kazy tsy ato izay fa volokely afaka mandeha eny rehetra eny noho izany dia andany eto ny fifaliana sy ny fitiavana misaotra manokana anareo mpanabe ihany koa
ao a ianareo filohan'ny fankalazana ao ny reny pia rehetra manomboka any amin'ny rafitra mpanabe fitantanana reny mankasitraka indrindra dia mitombo a ombantsika rehetra dia mivorokely aharitra hatramin'ny farany se ary tsy hijanona amin'ny mahavorokely fa rehefa relatra dia anao mpanazava ary hatrany amin'ny ambaratonga rehetra dia masitrako ny jesosy any dia afaka 10 taona indray sika na afaka 5 taona dia anao fankalazana lehibe ise amin'izay mpiandraikitra ise amin'izay mpanazava ise amin'izay hoafo dia fifaliana lehibe ny dia mantra teona indray